Zavatra iray aloha no ampidiriko voalohany. Tena mahita aho zany an, ary henoko aty mihitsy tena ao moa zany ny manoratra nareo, henoko sy tsapako le fahakivianareo ao anatin'le tolona zany. Na tsy hoe tolona fa fametrahana ny marina, ny rariny, ny hitsiny Ary indrindra indrindra hoe firenena moderina angaha na hoe tsara kokoa noho izao amin'ny endriny amin'ny fisehoany amin'izao fotoana izao. Maro nareo no no mitomany, maro nareo no malahelo. Ankeo aho raha nisy niteny tamiko mihitsy hoe teny an-dalana aho Monsieur Fleury an, dia nahita olona maro maromaro nitomany ary lehilahy lehibe izao hozy izy le mpanao gazety nitatitra tamiko dia nitomany. Zao an, raha ohatra isika zany manao analyse psychologique ny hoe fahakiviana na ny déception na ny défaite zany na ny fandresena dia zavatra iray ihany ny tena matetika miverimberina dia ny roa manko e, ny voalohany aloha ataoko amin'ny teny vahiny mihitsy amin'izay tsy tsisy le tsisy ambiguïté le izy an fa azavaiko au fur et à mesure. Ao anatin'ny fomba zany sy toetra tokony hananantsika tsirairay rehefa misendra ny zavatra mafy ohatran'izao ka tena miantra any amin'ny ato friction antsika mihitsy, miantra any amin'ny fontsika, miantra any amin'ny fanahintsika, miantra any amin'ny vatantsika ray manontolo any, tsy mahinan-kanina, marary, mitomany, malahelo, inona no hanjo ahy, inona no zao, de zao. Voalohany indrindra, ao anatin'ny étape anankiray voalohany de hoe accepter la déception, et je vais vous dire, accepter d'abord la déception, cela vous permet de dépasser les expériences déstabilisantes. Inona no dikan'izay? Ekenao aloha le hoe diso fanantenana ianao. Zay an, ekenao zay hoe tena hoe ianao zany tsy miteny hoe raha amin'ity cas anankiray ity tsy miteny ianao hoe ekeko fa mandresy izy na hoe mandresy ny adversaire. Fa manaiky ianao voalohany indrindra aloha hoe diso fanantenana. Satria tsika miteny izao manko, sahako no miteny anareo fa tsy hoe sahako miteny anareo fa na izy mieritreritra mandresy io ary mbola manontany tena izy hoe ahoana ary ho aiza, surtout le hoe ahoana fa ny ho aiza efa fantany. Hoe ato, ato, ato. Fa misy fanontaniana ngeda be mipetraka hoe ahoana? Raha ity no ataoko dia ahoana ny eritreritry ry? Raha ity no ataoko dia ahoana ny ry? Ho avy any amin'izay manko tsika rehefa avy eo. Fa le fait d'accepter la déception, cela vous permet déjà de d'avoir une perception amin'ny zavatra tsy nety d'abord nataonao. Ianao aloha voalohany indrindra, ianao, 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 ianao. Fa tsy voatery koa nefany ianao hoe avy aminao koa le izy na avy amin'ny hafa fa mety le contexte mihitsy ny tsy mi-permettre na hoe tsy mi-favoriser an'le tanjona zay nieritreretinao. Tanjona iray manko nitovizan'ny Malagasy rehetrarehetra hoe io fa vita zany na hoe écarté Andry Rajoelina. Aleo tsika tsy hifampiatsara velatsihy fa izay le izy hoe io fa écarté Andry Rajoelina. Izaho nefany, zay no mahatonga an'le izy hoe contexte. ny ilay environnement, ny fomba nitondrana an'le, za tsy hiteny akory hoe stratégie an, fa le environnement manodidina rehetra rehetra araky ny tenin'ingahy Fleury Rakotomalala hoe tsy mino izy fa vita 2023 io tolona io fa mihitatra hatrany amin'ny 2025 io, efa ela izy no niteny an'izay fa tsy hoe vao omaly na hoe androany izy no hamorona an'izay teny izay, lasa amiko a, hitako hoe lasa aloha io 2023 io fa raha vita amin'io izy arahaba soa arahaba tsara, fa ny hitako hoe ny cycle sy ny échéance amin'io parce que pour moi c'est un mandat de trop dia 2025 hoa. De le environnement, le tontolo nentintsika tao anatin'le izy nefany de nanome autoroute an'i Andry Rajoelina tsika atongavany, ataoko hoe tsika hoa an, satria anisany nitongilana na de tsy de azo atao aza zany ao anatin'ny atao hoe journalisme, nitongilana taty amin'ny miady amin'ny fametrahana ny famarinana sy ny rariny ary ny hitsany, ny hitsiny amin'ny fitoviana ny zo Iraisana samy malagasy isika rehetra. Za zany tsy tsy hiresaka intsony aho ny nationalité zao sy ny karazany sy ny karazany. Tsy hiresaka an'izany aho. Fa tao amin'le stratégie mihitsy zany de ohatran'ny nametraka autoroute tsika hoe io ara raisinao le fitondrana. Tonga eo tsika zany zao amin'izao fotoana izao zany hoe nisy Nisy anjara andraikitra noraisintsika be dia be isika mianakavy no anisan'ny hoe tompon'andraikitra, tsy anjaran'ny itsy irery, izany hoe tsy tsy anjaran'ny kandida 11 na folo na hoe iray no nahatonga an'izao situation izao fa isika mianakavy izay lazaina moa izany fa 30 pour cent maximum ny taux de participation, entièrement d'accord amin'izay aho fa isika fito 70 isan-jaton'ny malagasy no na no anisan'ny tompon'andraikitra tsy nahatanteraka ny tanjona izay neritreretintsika ho tanjona. Tsy hamerina ny tantara aho satria misy tsy maintsy misy le andraikitra. Eo mihitsy zany mahatonga antsika miteny mahatonga anah miteny hoe ekeo aloha ekeo le andraikitra diso niraisintsika rehetra rehetra ary izay no nahatonga an'le dynamique gagnante. Zany hoe tsy nandresy zany Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy hiteny aho hoe tokony nanao nilatsaka tao anatin'ilay fifidianana tsika dia nirotsaka tao an, satria ny zavatra iny efa vita résultat voalohany. Fa tany nanam-potoana tsara tsika ary efa nisy niteny hoe ô ry zalahy, io zavatra io anie ka simulacre fotsiny fa efa vitan'ny olona ny chiffre e. Tsika zany ao anatin'izay, ao anatin'izay fanekena an'le hoe, fanekena an'le fahakiviana zay, manaiky tsika mianakavy fa kivy daholo, ary ao anatin'izay fanekena an'izay fahakiviana zay koa, de manaiky isika mianakavy fa nisy diso koa nataontsika, tsy nahay nihaino tsika. Tsy nahay nandrefy ny tenin'ny hafa hoe andao aloha diovina ny tanàna e! Mbola nisy ihany ny olona karazany tamintsika nitonatonana hoe ah nandefa efa nifanarahan'ny retraretra fa tsy mandefa olona any amin'ny antson'ny ceni. Dia mbola nisy nandefa ihany tany. Zany hoe tena misy ary misy andraikitra tao anatin'le tontolo fa tsy hoe hoe andeha hi-accuser an'izatsy na izaroa tao an- ao anatiny tao amin'ny fametrahana sy ny fomba ny fitondrana ny tolona. Tsy atao anaovana fanomezan-tsiny ny zavatra eto an, fa efa teneniko hoe vous devez, nous devons nous devons accepter cette déception en nous. Amin'ny alalan'izay no ahafantarantsika ny andraikitsika tsirairay avy. Ary teneniko anareo an, mba ahafahanareo mahita sy mahatsapa sahady hoe déception, kivy nareo fa tsy resy. De zao teneniko anareo, misy zavatra anakiray soratan'le ranamana zay, Joris Samsudin ankeo. De hozy izy nanoratra, tandremo hozy izy sao mitaraindraina aty amiko aty hoe. Marary babako amin'ny hopitaly efa mangery am-pataloha fa mba andefaso vola. Tandremo moa sao mitaraina aty amiko aty fa tsy manam-bola izahay fa tapaka ny tongotry ana zao. Tena miteny anareo aho fa maro aminareo ireo ny ao anatin'izay cas zay hoe any aminareo ary zay zay ny natonga antsika mianakavy hoe tsy mety ty fa mahantra le malagasy andao hiady am hiady ho an'ireo malagasy ireo tsika zany hoe ianao mihaino ahy io zany vous n'êtes pas si dépourvu que ça Certes, vous avez eu un objectif. Certes, vous avez eu tous des objectifs respectifs tao anatin'ity drafitra nieritreretina tamin'ity tolona ity fa ny zavatra iraisana dia hoe ny fametrahana ny famarinana, fametrahana ny famasinana ary hiadiana ho an'ireto mahantra ireto. Dia eo mipetraka le tenin'ingahy Joris hoe aza mitonatonana aty amiko aty hangataka aty. Inona no tiako tenenina amin'izay? Manana ny omena daholo nareo. Za tsy miteny hoe manana ny ampy a. Manana ny omeny nareo. Za koa tsy miteny hoe tsy angataka nareo. Fa manana ny omena. Ary izay zavatra izay no tena force force anao mihaino ahy io. Force antsika miara-mihaino eto. Satria inona ny zavatra hitranga? Zao ny zavatra dia efa lazaiko anareo aloha. Tsy ho vita akory ny prestation de serment. Tsy ho vita akory ny volana desambra. Dia farafahakeliny hiakatra hatrany amin'ny telo ka hatramin'ny efatra isan-jato pour, pour, pour ne pas dire hoe hatrany amin'ny dimy ka hatramin'ny folo isan-jato ny fika, ny fiakaran'ny vidin'ny solika. Inona no mahatonga an'izany? Rehefa tonga ny volana novambra, desambra, janvier, février dia miakatra deux fois ny filana, izany hoe doublé izany ny filana amin'ny solika sy ny karazany. Ny firenena matanjaka no mila an'io satria inona, aza miala, inona ny dikan'izay? Manomboka mangatsiaka ny andro dia miasa mafy ny chauffage sy ny chaudière na ny énergie dia mitombo ny demande. Ka rehefa mitombo ny demande dia miakatra ny prix dia miakatra izay dia inona ny résultat an'izay any Madagascar? Miakatra koa ny solika ary rehefa miakatra ny solika dia miakatra ihany koa ny vidin'entana rehetra rehetra. Iza no tsy araka an'izay voalohany? Dia ireto le mividy t-shirt, nomena t-shirt sy nomena koveta ary nomena 25 mille na 50 mille. Tsy ho araky ny fanjakana zay a. Tsy ho araky ny fanjakana zay a. Zany hoe ray tena tsy ela akory. Tsy amin'ny alalan'ny ampoule atao any amin'ny tranon'akoho ny hampandefitra an'ireto ny filan'ireto manantena zavatra betsaka avy amin'ny fanjakana. Ary nefany le le filoham-pirenena zany raha ekena hoe izy ny filoham-pirenena de efa nilaza hoe ho filohan'ny malagasy retraretra. Dikan'izay raha hihazakaza izy andeha hampiakatra ny taux d'imposition ho sahirana izy. Ny fampiakarana ny solika fotsiny dia efa hanahirana azy. Raha hihazakazaka izy handeha hampiakatra ny karaman'ny fonctionnaire dia mazava ho azy fa hiakatra ihany koa ny hofantrano. Hiakatra ihany koa, izany hoe tsy io le mois de décembre, janvier, février io dia hampiakatra. Dia hozy nareo hoe mais encore. Oui. Fa tsika zany zao ato amle hoe ekentsika le izy. De ahoana amizay ara rehefa avy eo hoe ahoana no afahantsika mi depasser anle le kivitsika na hoe tratran'le deception. De zao zavatra teneniko anareo. Mifampiresaha aloha, exterioriseo le izy. Exprimeo mihitsy ary tena kivy aho e, kivy aho e, tena tsy kivy aho, tena kivy aho, tena kivy aho e. Exprimeo, ne vous enfermez pas dans une chambre, dans une pièce de vous-même. Parlez avec votre famille, parlez avec les gens qui, qui vous sont proches. Mifampizarà alahelo sy ny karazany hoe tena tena kivy e, tena kivy. Aza menatry ny kivy, tsy mahamenatra ny kivy fa rehefa ny olombelona tsy mahataty misof tsy mahataty mijaly ela be. Ary rehefa plus izy miteny an'iny, plus izy plus ianao miteny an'izay, ao anatin'ny lohanao ao de efa mitady solution ianao, mitady solution, ary ny solution ho tonga automatique ao anatin'ny sainao de zao. Je vais rebondir. Je ne vais pas me laisser faire. Rehefa tsy ao aminao zay hoe je vais rebondir, du moins je vais, je ne vais pas me laisser faire, je vais rejoindre les autres pour mettre en place un système, une plateforme gagnante, pour une dynamique gagnante. Je vais réagir de manière vraiment hoe avy eo zany ianao zany tsy fantatrao ze réaction nao fa hoe za rangaha tsy hanaiky resy zany e! Fa raha vao tsy zay ny réaction nao de zao teneniko anao manatona psychologue na mitedava namana spécialiste fa anisan'ny olona mety possible ianao mamono tena amin'ny choc mafimafy. Satria ny psychologiquement zany, eo le capacité de résilience zany, psychologiquement ny olombelona rehetra naturel dia mi-souffrir izy, mi-souffrir fa zao tsy maharitra io, ça va durer une journée, deux jours, trois jours misento, humm, tsisy mafy, zao e, ny combat, ny ady, tadidio fa tsisy ny ady raha ianao irery, tsisy zavatra hoe ary plus la déception elle est profonde, plus la victoire est savoureuse. Fitenao zany an! Mamy sy matsiro ny victoire rehefa avy eo. Ary matetiky tsika rehefa ao anatin'io le déception io, rehefa tena ao anatin'le creux de la vague io, et c'est là où la, la, c'est là où se met en place la différence entre les grands et les petites personnes, les grandes personnes dans, dans leur par rapport à leur personnalité vis-à-vis des autres et les petites gens. Ny olona tsy de tsy natao hoe grand homme na hoe homme d'Etat dia tsy tafavoaka ao anatina crise na déception ary ela be izy ao. Indray andro, roa andro, telo andro. Fa ny grand, ny olona grand tonga de mandray ny déception hoe ce n'est qu'une étape. Satria raha tsisy ny fakiviana ao anatin'ny ady de tadidio fa tsy olombelona ianao zay, efa mety robot koa ianao zay. Zany hoe dans les deux cas zany mampieritreritra le izy hoe hoe ianao zany ao anatin'le ady de tsisy ny fakiviana. Fa izy ianao mbola milay io rangaha, tokony hieritreritra koa ianao. Raha ao anatin'ilay fakiviana koa ianao, no kivy tanteraka dia tsy mahita solution mihitsy, mety suicidaire koa ianao zay. Fa ny grand zany dia tsy mijanona ela ao anatina fahakiviana, mitovy amin'ny olona rehetra izy, fa ny capacité de résilience sy ny réaction intelligente ao anatin'ny zavatra atao, ny réaction avy eo no maha samy hafa hoe ity grand na ity petit. Zao no teneniko anareo an, ny grand dia mahita lavitra, ary na tonga ara le zavatra ka raha hiteny ianao hoe tsy malahelo izy, diso tanteraka ianao, malahelo izy. Fa izy ny optique-ny efa tsy amin'io intsony, efa lasa lavitra. Izay zavatra izay no ifampizarako aminareo. Efa fantatritsika mianakavy fa tsy maintsy io no lalana ary ho azon'i Andry Rajoelina ny fitondrana. Mandainga amin'ny tenanao ianao tompoko, mandainga amin'ny vatanao ianao, mandainga amin'ny sainao, mandainga amin'ny fianakavianao ianao raha tsy fantatrao dia meloa hoe i Andry Rajoelina ny hitondra raha io lalana ataontsika io, raha io lalana itondrana ny tolona io amin'ity 2023 ity. Mandainga amin'ny tenanao ianao. Dikan'izany tsy hitako ny antony mahakivy anao. Efa fantatrao le izy hoe io ny zavatra hitranga. Efa fantatrao, efa misy ary mba aparitao zany zavatra teneniko zany. Efa misy zany olona miteny zany hoe au plus tard 2025. Roland Ratsiraka niteny hoe miitatra fotsiny io fa mbola mitohy ny tolona. Ny kandida 11 mbola reo hitanao mijoro reo. Fa zao, aza miankina loatra amin'ny olona tsony hoe ny kandida 11 ihany no vita an'io. Là maintenant, raha ohatra ianao manana capacité de résilience, intelligente ny réaction-nao de hozy ianao tsy vitan'olona 11 intsony ty. Fa tsika mianakavy mila miara-misaponitra. Tsika mianakavy mila miara miara-misaponitra. Zany hoe ze mieritreritra ny ho avin'i Madagasikara amin'ny tsara sy metimety kokoa. Zay zay no tokony tena izy. Efa niteny nga Fleury Rakotomalala tany aloha tany hoe izao ny zavatra hitranga, izao ny zavatra hitranga. Efa ela izy no niteny. Eo le mahatonga an'le hoe mila mahay miheno koa. Dikany, fehiny de zao. Ny androany, neuf décembre, non, premier décembre, vita ihany. Fa ny amin'ny neuf décembre no tena tsy ho tatinareo. Satria nahoana? Fort probable hisy filoham-pirenena ho avy eo, afrikana sy aty amin'ny Ocean Indian. Dozy nareo hoe io fa tena neken'ny hafa ary io fa tena raikitra. Dia tadidio ny tantara ary avereno tsara ao anatin'ny saina fa hoe nisy zany Ratsiraka Didier 1990, 1992 dia niongana. Nisy izany hoe Philbert Tsiranana 99 pour cent sa 95 izy, 1970 sa 71, 72 volana mey dia niongana. Nisy izany Marc Ravalomanana 2006 lany, 2009 dia niongana. Satria ny antony, inona ny antony? Nitovizan'izay rehetra rehetra izay dia le hoe un mandat de trop. Ary tsy possible mihitsy hoe hisy olona ka ho tonga eo fitondrana izy dia ho afa-po aminy doly ny mpanara-dia azy. Ary tsy possible mihitsy koa hoe 70 isan-jaton'le Malagasy tsy mifidy azy dia ho faly aminy. Ny zavatra hitranga eo zany de zao, anakiroa, na hitondra an'le firenena ao anatin'ny dictature tanteraka izy, na hivelatra izy, fa dans les deux cas, ny vorontsiloza no hanaraka hiditra ao anatin'le hiditra am'le opportunité, fa rehefa tonga ny gravy, ny vorontsiloza no tsy hita voalohany. Tsy andron'ny fakiviana zany zao fa andron'ny fandinihana hoe inona moa zany ny tokony atao. Mifampiantsoa samy akama, mifampiresaha samy akama, mifanatona, manaova sakafo matsiro, manaova boisson, raha misotro divay ny sasany de misotroa divay, antsoy ny ankizy, antsoy ny akama, aiza anao ry anona, aiza anao, avia aty an-trano, avia mba ohatran'izao, mifampidinika. Parler des projets proches futurs, non, plus, ino ty teo, des projets à terme. Amin'ny maha mpanao politika anao, raha mpanao politika ianao. Fa raha ohatra ianao tonga dia mieritreritra zany hoe inona ny anjo ahy rahampitso, dia izay zavatra izay midika voalohany indrindra fa hiandry ianao zany ho asiana. Vous allez accuser le coup. Ah, non, ah, ah, mi-accuser le coup aloha zany da efa teneniko teo vous, vous, vous acceptez la déception. De, de dikan'izay manko mi-accuser fa ny tiako tenenina hoe aza miandry. Aza miandry ny stratégie diso teo koa manko de zao. Ao anatin'le tontolo nentina tam'le izy. Ny tontolo napetraka, ny tetika napetraka rehetra dia niankina tamin'ny réaction-n'i Andry Rajoelina daholo. Ary teo ny voany nahavoazan'i Andry Rajoelina ny collectif 11. Aleo aloha andrasana fa sao dia tsy mi-demissionne izy amle neuf e. Sao dia tsy mi-demissionne izy, kanjo izy ni-demissionne fa nieritreritra daholo hoe ah ma Herimanana Razafimahefa no mijanona eo, iny mba olona républicain, démocrate. Vadika tampoka ny baolina. Hitanareo zay? Satria basé tamin'ny Andry Rajoelina le stratégie fa tsy mba hoe basé par rapport amin'ny objectif. Hoe tsy vita ity raha septembre, neuf septembre tsika vao hanomboka mouvement fa tokony zao tsika de efa miainga. Hoe tsy ekena io ceni io. De tonga de tany am tany amizany de efa tokony nisy ny fidinana an-dalambe, nisy ny fanakotsakotsanana ny zavoka sy ny manga. Tsy hoe mandaty zany an, fa atongavana amle hoe tsy fanekena hoe diso rangaha ny tetikitsika ary tsy nety ny tetikitsika. Rehefa tonga amizay phase zay ianao de mazava ho azy marary ianao, mitomany ianao fa tsisy olona mahataty mitomany ela be zany, tsisy olona mahataty marary ela be zany. Za fotsiny zao androany zao de malahelo ahy ny akamako hoe elah lesy niteny an'io fa tena aleo lesy zay ho any amin'lah, efa misy anaky dimy enina izy.